Salama daholo e! Androany aho zany an, hamakafaka ohatra anakiray amina débat asymétrique, ohatra iray amina débat amin'olona tsy mitovy niveau an, ohatra anakiray amina débat misy olona de mauvaise foi de miritarita fotsiny izy de tsy avelany hiteny mihitsy ianao, de taritiny amin'ny zavatra hafa le zavatra le argument nao zany an, de tapahany ianao an, de am'zay fotoana zay tsy mahita tena intsony anao, de miteny ianao hoe aa tohizo aho re, ataovy ara le izy, satria tsisy andrasana izy, vao mandray le olona de tonga de manao mitsatsaingotra izy, ka olona tsy nianatra manao débat ohatry ireny, olona tsy au niveau mihitsy, ka ny antony resahako am'zany an de fiainana fianarana foana. Inona ny zavatra tsy nety taloha, inona ny zavatra nahavoadona anao, ohatra hoe nidona tamin'ny poteau aho raha nanao débat tamin'i Dadozy aho, na nanao débat tamin'ny dokotera, de ataoko ny analyse rehefa avy eo hoe inona zany no lesoka tamin'izy, inona nahavoan'ilay izy, satria ny olona rehetrarehetra de mi-humilie anah hoe resin'i Dadozy, resin'i dokotera, makasy makaroa, fa de omeko exemple exactement. Mitovy tsisy hafa amin'ny débat teo amin'i Baba sy Augustin Andriamananoro. Ah. De avy eo aorian'izay de manazava ny olona tsy objectif, ny olona maninona moa zany filazana zany, de mauvaise foi. De andraso alefatsika le partie amle débat de ho hitanareo ao hoe miteny Baba manazava zavatra, tena hoe milamina tsara izy manazava zavatra, de tsangoany le iza moa Augustin Andriamananoro, ny antony satria marina loatra zavatra tenenin'i Baba de tsy tiany ho henon'olona le marina loatra, na hoe hita hoe resy be izy amin'ny argument de mitsatsaingo izy de manao attaque personnelle. Manao attaque personnelle izy de taritiny any amina sujet hafa. Jerenareo nge e, efa nahita an'ity nareo fa averiko fotsiny le izy. Miteny zao débat iza moa i Baba eo? Ho anareo ray aman-dreny mahatsapa fa mampianatra zanaka, mampianatra zanaka malagasy. Izao ny vokany ry vahoaka malagasy rehefa olona tsy nianatra no mitondra firenena. Averiko mazava tsara. Izao ny vokany rehefa olona tsy nianatra, aleo mba olona nianatra no mitondra firenena. Raha ray aman-dreny ianao, raha ray aman-dreny ianao. Zay tapahany le resaka, mbola vao manazava le olona tsy ampy firy seconde akory de tapahany, mitsatsainiko izy. Mampiana-janaka. Inona no tianao ambara? Avereno jerena angamba le émission a, de ao ianao a, rehefa dinihanao fanindroany le izy de takatrao le tiako ambara. Mijery ianao a. Variana mantsy amin'ny teny hoe olona tsy mianatra mitondra feno, tena sady endrika fanambaniana anie zany e! Olona tena miala tsiny aho Andriamatoa Baba fa saika mantsy aho. De lazainy fanambaniana le teny, nefa zavatra marina ny zavatra tenenin'i Baba hoe Zao ny vokany a, rehefa olona tsy nianatra no mitondra firenena. Inona inona zavatra iadianao varotra amin'izany? De tsy mahita argument izy eo, tsy mahita argument satria marina loatra le zavatra tenenin'i Baba de hanao attaque personnelle am'zay izy. I Baba en personne indray no no hintsiny. Aviliny koa le resaka satria le resaka tellement marina, izy miaro an'i Rajoelina izy coute que coute. Na fantatra zao fa diso be ny ao an-tsainy, fantatra zao fa marina be zavatra tenenin'i Baba fa izy hanodina an'le débat any ama zavatra hafa. Tsy angoko, nitsatsainiko izy de avy eo tsy avelany miteny fa vava be zany ny atao, vava be ataony. Ka tsisy hafa tamin'ny nahazo anah tamin'i Dadozy. De ka tsisy hafa nahazo anah tamin'ny iza moa i Dokotera. De lazainareo fa io fa tsy mahita poaka, io fa tsy mahita tenenina. De jerevinareo fa tsy mahita tenenina i Baba. Tsy hoe raha tsy mahita tenenina i Baba de resy izy zay. Fa ny spectre manko a, de hazavaiko rehefa avy eo ny antsoina hoe biais de confirmation a, ny inona daholo moa izy teo, hazavaiko rehefa avy eo ny attitude an'le spectre, le spectre zany tsy manana objectivité mihitsy le spectre, ah, tsindrio an'le le resaka. Satria nahafantarako anao tamin'izay raha tsy hay tsy anisan'ny mpankafy ny fandaharana ataony satria ianao dia mpanetsiketsika fandaharana tao amin'ny Viva. Tanao zany. Izany hoe ilay tompon'ny orinasa mety manana problème personnel aminazy ianao. Tanao, avadiny personnel. Tanao azafady. Tsy mampaninona ve omeko azy ny 3 minitrako tompoko? Ohatr'tsika aloha dia mba marina. Tsy mampaninona anareo omeko azy ny 3 minitrako. Marina Andriamatoa. Mba misotroa rano kely aho Andriamatoa Tale Jeneraly aloha dia tandremo sao dia miongana ohatran'ny sao le vera mantsy. Ka ianao mantsy dominao le vera dia. Dia mivadika any amin'ny tsy izy le débat. Zanako omena 30 secondes sisa ny anjaran'ny président ny. Averiko indray mandeha ny vahoaka Dia hiteny izy eo, malagasy dia tapahany koa. Anao ray aman-dreny mampiana-janaka, izao ny vokany rehefa olona tsy nianatra no mitondra firenena. Averiko farany mba ho hitan'Andriamatoa Tale Jeneraly fa mijery famerenana izy an! Izao ny vokany rehefa olona tsy nianatra no mitondra firenena. Izay izany dia tena miteny mihitsy hoe aleo mba olona manam-pahaizana. Manam-pahalalana, manam-pahendrena ary tsy Malagasy tsy mitapoka izy sy ny ankohonany no mitondra ny firenena fa izao ny vokany. Amaranako azy angamba dia hoe. Jereo, tapahany indray koa. Ya, za zavatra mahavariana anah Andriamatoa Abraham, za fa tsy fantatro hoe inona tena problème personnel ny amin'io filoham-pirenena io. Ambany be le niveau. Tsy fantatro hoe. Ambany be satria bandy ty bandy tsy nianatra mihitsy. Misy olana manokana ve aminazy satria tena lasa any amin'ny attaque personnelle mihitsy le le zavatra. Raha miteny izy teo hoe hoe aza fitahana ny vahoaka sy ny sisa. Tsy hiteny zavatra traka lavitra e! Tsisy fotony zany teny zany a, fa mibahana an'le discussion izy. Fa izy moa mahavita mandoa caution ana 2 milliards an! Hitanao attaque personnelle zay. Resaka candidat amin'ny filoham-pirenena. Mbola tsy resahantsika ny vola ho laniana amin'ny propagande sy ny sisa eo. Tsy mahavita miteny. Satria argument tsy ampoizin'i Baba mihitsy no entiny. Vahoaka malagasy e zozo, tsy adala koa io vahoaka io e. Afaka mahalala ny mpiry fa tsy ny hoe fandangolangonao eto hoe ah izay tena vahoaka malagasy. Dia tsy tadidy intsony le sujet le noresahany izy moa Maneho Baba. haja an'ilay olona, tsy fiteny izany zavatra ataonao izany, averiko indroa Dia kianina, hamantarana anazy fa hoe dia kianina, dia ambaniny i Baba. Fa amin'ny fomba ahoana moa Andriamatoa Baba? Filohan'antoko ianao, aty amina haino Zany enao, enao foana no resaka eo, enao foana. Mirefarefa loatra le izy. Dia lazainy fa mirefarefa Baba amin'izao. Mba omeko haja sy voninahitra ianao amin'ny toerana misy. Dia ao amin'ny inona moa zany le spectre zany an, dia resy Baba zao tsy mahita tokony. Tsisy argument Baba amin'izao. Satria tellement cassé an, tapaka amin'le fil d'idée an, le izy andeha hanazava zavatra tapahana dia tsy mahita. Na koa rehefa hitanao fa tena tsy ao mihitsy le adversaire-nao dia aleo aleonao mitazana, aleonao mitazana azy an, mitatatata. Dia ohatr'izay no nataon'i dokotera na i Dadosy. Mitatatata izy, tatatata izy dia vao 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 miteny ianao an, hoe tapahanao satria lava loatra dia vao mandray ianao dia tapahany indray koa. Dia izy miavo vava dia amin'ny spect zany tena resy be Baba amin'izao. Raha nareo ve mandinika ve dia resy be ve Baba amin'izao? Satria Baba tsy mahita tenenina amin'izao fa le ry mahita tenenina. Satria any amin'ny tsy izy ny zavatra tenenina. Eo. Iriko anao mba hanana ataoko hoe stature tena homme de taille ihany koa satria efa mandrotsaka olona ho fidiana ianao filoham-pirenena. Eo. Fa Tsy mahateny. Zavatra ohatran'izany e. Kofona izy eo sa tsisy argument? Inona no nataon'ny filoham-pirenena ka tsy mety aminao? Nanao hopitaly tsika. Dia ianao. Dia ianao foana. Dia ianao foana. Nanao lalantsika. Ny RM 44 ny olona mahita hoe iny lalako. Dia zay zany raha ohatra hoe tia raha misy temps de parole hoe tena hoe tsy tsy respecter-na fa tsy mahavita intsony mihitsy zany an ny modérateur satria tellement il accapare accapare le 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 débat. Detourner-ny an ny intention publique. Dia raha mijery an'izao zany an mitovy anao ny bado dia tsy nahita tsy nahita tokony Baba. Effectivement tsy mahita tokony izy io. Tsisy raisonnement tsisy argument intsony izy io satria tellement tapahany amle fil d'idée et de deux taritiny any amin'ny inona moa zany hors sujet sy ny attaque personnelle. De rehefa attaquenao personnel le olona de aleonao mitazana fotsiny. Zay tsisy hafa an'izay zavatra nataoko tamin'iny. Ah, de hiteny indray ny détracteur hoe ah io lahy fa manamaro-tena zao sy zao sy zao. Nefa c'est exactement ça. Fa ny olona de mauvaise foi, de olona tsy objectif fa de hitady fika foana izy hanamarinana ny zavatra eritreretiny hoe i Koto tsy intelligent, i Koto resy, i Koto fédéraliste, i Koto zao sy zao sy zao, attaque personnelle. De omeko anareo amizay zany ny attitude filazana ny spectateur na ny olona manao débat. Misy antsoina hoe biais de confirmation psychologique io a. Ny anatin'ny biais de confirmation a de zay zavatra marimaritra, zay zavatra manamarina ny zavatra eritreretiny ihany a no inona moa zany ampidirina anatin'ny atidohany a. Fa raha misy hevitra mifanohitra amin'ny zavatra efa naharesy lahatra azy a de minimiser-ny, ariany zany anatin'ny atidohany ao. Ka raha amin'ny le cas-ny hoe Dadouzy de nankabetsahany ao kristiana de manohana an'i Dadouzy daholo daholo zareo rehetraretra. Ka na mitondra argument mi-contre ny zavatra tenenin'i Dadouzy zay debile de tsy henoiny mihitsy ny zavatra teneniko a, fa ny Dadouzy ihany a, vao miteny Dadouzy hoe zay mihitsy tena marina mihitsy, vao miteny zay mihitsy tena marina. Zay ny antsoina hoe biais de confirmation. Le zavatra anamarina ny zavatra eritreretiny mahalesy lahatra anazy a no amafisiny, no henoiny. Fa ny ankoatr'izay tsy henoiny, tsy rarahiny a, elany zay, elany ato anatin'ny cerveau ato pas. De ohatr'izay koa ohatra ny hoe tamin'ny cas-n'ny dokotera, za sy dokotera, de ny olona sasany état unitaire aminy no marina, zay no mety, tsy mety amin'ny gasy le état fédéral. De tonga le débat, de zay zavatra tenenin'ny dokotera no raisiny, fa zavatra teneniko zany minimiser-ny satria le olona. De mauvaise foi sady tsy manana objectivité a, de ity le biais de confirmation ity. Biais de confirmation de hoe c'est la tendance à chercher à interpréter ou retenir uniquement, hein, les informations qui confirment ce que l'on croit déjà. Zavatra finoana zany ohatrany hoe état unitaire no noeritreretiny fa zay no mety a Madagasikara, de zay ihany no tazomina anatin'ny sainy, fa ny mifanohitra amizay a de minimisena. Ah, de miditra atsika atao amin'ny dissonance cognitive. Ny amin'ny dissonance cognitive dia lorsqu'une personne est confrontée à des preuves contradisent quoi soit, de pour réduire l'inconfort. De rehefa ohatra ka resy lahatra ny katolika, efa resy lahatra ny kristianina fa marina ny zavatra inony a, de raha mitondra zany porofo mazava be zao, ohatrany hoe Jesosy a, historiquement tsisy élément historique a, archéologique manaporofo a ny existence ny Jesosy tam'zany andro zany. Preuve zany, preuve tena marina zany, azo vérifiable zany. Fa zao rehefa sendra ny preuve tsy azo lavina izy a, de manohitohana an'le inona moa zany, le finono, zavatra inono, satria zavatra inono de tena nisy Jesosy a, tena atao Nazareta atao Jesosy, atao izy nanao ny fagagana rehetra nataony io a, zay ny ao an-tsainy. De rehefa sendra ny porofo izy a, de mba inona moa zany, ankaherin'ny tenany izy a, de mitady fika ilana zay, réduire l'inconfort, elle peut rationaliser des preuves, inventer des explications, de mamorona fanazavana izy. Ohatra ataony Dadju zao, de miresaka izy: "Ah, jereo ny lamba namosana ny Jesosy, lasa namolony Jesosy ony le cintre de Turin." De rehefa voaporofo manam-pahaizana zao fa fake iny le cintre de Turin iny, de aveo mampiditra ndray sy fagagana ny Masy Maria tany Fatima tamy Lucie, nisy fa nivoaka tany ny iza moa Masy Maria, nefa inona porofo hoentiny anamarinina fa nisy le fagagana ao? Afaka mijery a amin'ny source rehetrarehetra, tsy tianareo ChatGPT a, afaka mijery amin'ny YouTube nareo, afaka mijery amy tady amy Google nareo, amy rehetrarehetra zay tadiavinareo a, fa fake ny fisehoany Masiny Maria tany Fatima, fake. Misy fanazavana scientifique le izy. De misy koa ny antsona hoe raisonnement motivé. Le olona tonga eo zany tsy hitady ny zava-marina izy hoe inona ny teneniny Koto a, inona ny teneniny docteur, inona ny teneniny Koto a, fa ny ao an-tsainao de fa hoe état unitaire no mety a Madagasikara, état unitaire no tsara. De rehefa zay ny anatin'ny lohany, de tsy mitady akory izy hoe iza marina, isany diso a, fa izy efa manao raisonnement motivé, motivated reasoning. De le argument, elle sélectionne les arguments qui l'arrangent et écarte les autres. Le argument miarranger anazy any, manamarina ihany fa ny état unitaire no tsara, izay ihany no raisiny. De ohatrany tsy misy zany zavatra teneniko, satria izy le olona efa azafady, efa ombobory, efa nao an-tsaina hoe ny état unitaire no tsara amin'io, satria raha Valomanana ny teny an'izay de ino tsara amin'io a, ka ninina zavatra teneniko ao, de izy ny ao an-tsaina tsy mitady fahamarinana hafa izy nandeha amy débat io a, fa iaino am'izay zavatra manamarina ny zavatra eritreretany ihany. Zay ny antsona hoe raisonnement motivé. De ataony persévérance de croyance. Le olona zany rehefa mino le olona, ohatrany tamy kandidadozy iny a, rehefa mino izy a, de nininona zavatra teneninao io, nininona zavatra teneninao azavainao ao a, de ny ao an-tsaina ihany, ny ao an-tsaina manao lohana ombobory io. Persévérance de croyance: une croyance persiste même après les preuves qui la soutiennent ont été réfutées. Na de hoentina na preuve ataontsika hoe le cintre de Turin nteneniko teo, fantatry ny katolika nge zany fa fake io. Ino moa zany le cintre de Turin? Fantany nge zany e, fa tsy raha any zany, fa izy efa mino zany hoe io namonosana an Jesosy io a, de ino hatramy farany foana io. Ty c'est dans la tête, persévérance de croyance. De misy koa ty ngamba tsy resantsika ty, le effet de retour de flamme ty na dogmatique ty a, fa ato amin'ny entêtement et obstination ty nga fandrasako any ty hoe. Hoe mi-insiste foana izy zany hoe marina zavatra eritreretiny a, mi-insiste foana izy ka n'inon'inona porofo entinao, inona zavatra azavainao a, de marina foana ny azy. Ein, zay ny cas nareo kristiana, n'inon'inona zavatra azavaiko eto sanandro sanandro sanandro, tena zavatra hain'ireo mampipetrapetraka mikasika an'le kristianisma a, hoe kristianisma nentiny nentin'ny vazaha andeha andemaina ny sainao a, andeha andevozana ny sainao a, afahany manjanaka anao sy manandevo anao a, de tsy rarahany mihitsy zay fa izy anatin'ny obstination, olona têtu. De ato farany amin'ny resaka inona moa zany, resaka hoe rationalisation. Rehefa hitany fa ohatran'ny cas-n'i Augustin teo zao, rehefa hita fa maro zavatra teneniny de iza moa i Baba de mandeha izy any amin'ny moving the goalposts. Zany hoe akisany le débat. Lorsque la personne exige sans cesse de nouvelles preuves après que efa nomena preuve foana izy a, de ein akisany zany le but. Ohatry zao le but ny fanaovana baolina, de rehefa tsy hitany intsony zay avaly satria marina loatra zavatra teny adversaire, de akisany le but. Zay a le fandehan'ny resaka débat. Ein fandehan'le débat hoe resy. Ka raha eto zany ny tsara ny TGV rehetrretra de lazainy fa i Augustin no naresy tamle débat a, na ny bado rehetrretra de io fa Baba fa tsy mahita tenenina. Be makidana fijalian'ny olona hay efa lasakalasa nofinofy tsisy zany. Izy mitatatata teo, tsy azo ajanona mihitsy izy eo. Inona moa ny teny atao hoe andamosy nge misy ilana? Fa i Baba de mitazana fotsiny. De zay le tahilainao le izy aiza ny masonareo e? Io. Ny olona rehetra mahita hoe ah. Tsy mahita tenenina izy de lazainareo fa tsy mahita argument koto io, fa fesona io, fa tsy mahita an'izao, tsy mahita ho lazaina, tsy ao mihitsy koto tamin'ny discussion io. Aiza nandaharanao amin'olo ohatry zao any amin'ny tsy izy mihitsy zavatra resahany ary attaque personnel zay le izy. Fa ina moa zany, fianarana foana zany le fiainana, fa zavatra hitako a, de tena tsy tokony hiady hevitra amin'olona tsy ao mihitsy zany e, tsy au niveau, olona tsy au niveau ny dianao hevitra de anao ny afa-baraka mikako afa-baraka, fa zany tsy mahasakana anahy tsy hanao débat. Anao débat foana, angataka ny tatandraza anao débat satria intéressant nga izy io. Rehefa ohatra anao eritreretinao a mitapitapy le io zao, fa i tatandraza tsy mitapy zany iny a, tsy mitapy zany fa fetsy be, fa modimody misary adala fotsiny izy a. Il gagne en popularité, afaka voafidy président fokontany izy, afaka voafidy député zany, ny olona manaraka azy satria créer buzz izy a, misatra be de be, tsy olona ohatran'ny tatandraza iny a sous-estimenareo iny a, fa intelligent ny bandy iny. Zay ny fahitako azy. Matoa izy il arrive à se faire connaître sur Madagascar entier, de dikan'izany manana zavatra hainy izy ay, na de tsy mifanaraka amy logique anareo. Ka zay zany ny ataoko hoe raha voa zany amy débat hafa, éviteko. Ahoana raha vao misy olona manao ohatry zao a, de ahoana ny fomba fialana anazy ein? Tsy mahasaka anazy zany mbola hanao débat amin'iza na amin'iza na amin'iza na amin'iza, fa fianarana foana le fiainana sura daholo.